Manjaka ny asan-dahalo any amin'ny faritr'Ihorombe amin'izao fotoana izao. Araka ny tatitra nataon'ny mponina any amin'ity tanàna ity, manao antso avo amin'ny fitondram-panjakana mahefa izy ireo mba hijery akaiky ny olana mianjady amin'ireto mponina ireto. Mandry tsy lavo loha ny mponina ao amin'ny faritr'Ihorombe. Misesy ny fanafihana mitam-piadiana tao Ilakaka sy tao Iakora ny herinandro lasa teo. Nisy hatrany ny aina nafoy nandritry ny fanafihana, araka ny tatitra nataon'i Robson Jean de Dieu, dit Volcan, lehiben'ny Jama faritra Ihorombe. Anisan'ny nomarihany manokana ny tranga tao Ilakaka ny talata 23 septambra teo tamin'ny 7 hariva, izay nahafatesana mpivarotra iray ary vehivavy mpandika teny iray. Le hoe akora rano tsara tao zany nisy halatra omby 50 mahery, de sy tsy fantako hoe amizao na latsaka tsy latsaka ny omby, de ny zama roa maty, zaman'ny gema. Ny trano doroan'olona anelanelan'ny Sanefitra sy Tsibedaba, efa tao aby ny mponina. Faharoa manaraka an'izay, tandohan'ny Lakaky, maty ny mpandraharaha ray voatifitra. Maty koa i Madame Baby voatifitra koa. Tandohan'ny Lakaky io. Dia ta Menamaty-Iloto, nanina koa maty notifiriny amin'ny tsena ilana zany io. Zazavavy 15 taona, raha fa tsy nety dia avy dia notifirina maso a maso eo. Zay koa le Menamaty-Iloto zay. Manoloana ny zava-misy any an-toerana dia miantso ny tompon'andraiki-panjakana mba hijery akaiky ny tsy fahandriampahalemana ao Ihorombe ny solontenan'ny mponina avy any an-toerana. Amin'izao an, dia tena miantso ny ny andrim-panjakana mba hijery akaiky fa tena tsy milamina ny amin'ny faritry ny région Ihorombe, indrindra indrindra ny manakaiky an'i Betroka iny, fa tsy dia hoe ny faritry ny Betroka any avao no asiana hélicoptère, tokony hisy koa amin'ny région Ihorombe ao satria mifanakaiky zany Betroka sy Ihosy amin'ny région Ihorombe, ka noho izany dia mba manakaiky miantso ny andrimasom-panjakana zany mba hijery akaiky ny zavatra sy fandriampahalemana zany sy fahatoro mahatsiravina. Araka izany, entina hiadiana amin'ny tsy fahandriampahalemana, dia manohana ny hisian'ny fiarahamiasa eo amin'ny tompon'andraikitra sivily any ifotony sy ny miaramila i Robson Jean de Dieu, dit Volcan, lehiben'ny Jama faritra Ihorombe.